bijouterie Pantso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflo. 20 taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala ary manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy. Mitondra kara-panondro, tongava fa tombotsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenentsika. Aza ao hatrany ireo fepetra fiarovan-tena hisorohana amin'ny fiparihan'ny valanaretina coronavirus. Arovako ny tenako, arovako koa ny hafa. Anao vaksiny a maimaim-poana, tsy antery ary an-tsitrapo ny fanaovana vaksiny. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Bimray, miara-mita no samy salama, miara-mita no miady amin'ny coronavirus. Blossom White manolotra anao ny LEJT. Blossom White dia amin'ny vidiny 900 ariary. Ye! Misy imprime doly zay aleandrangà tanantsirabe tamaga majoanga mpampianatra betraikefa satrara dokotera professeur magistrat. Investissez dans une valeur sûre. Uprime manolotra anao ny LEJT. Ushuaïa nouveau déodorant compressé vous présente LEJT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Université ASEM, une des grandes universités à Madagascar. Université ASEM manolotra anao ny LEJT. Université ASEM, dignité, créativité, qualité. Tiara manolotra anao ny LEJT. La saveur ultime des fruits. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Alatsinainy 20 oktobra 2024 tonga sao tanatin'ny LEJT topoko klasy topoko vavy manolotra ny araba ary asana ampanazana isika anaraka ny famparalam-baovatra amin'ny farany eto amin'ny fahitalavitra Dreamin. Ireto ary ny lohateny vaovao nisongadina androany. Nikadona teny vatony fatram-bakisiny Johnson misa 9 sy 3 hetsy nanambara ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka fa iroso amin'ny fanentanana mafimafy kokoa amin'izay fanaovam-bakisiny izay. Tonga nanao veloma ny filoham-pirenena ny solotena maritry ny OMS teto Madagasikara rehefa namita iraka nandritra ny 9 taona nisongadina tamin'ny tombana nataony ny fanaovan'ny Madagasikara laharam-pahamehana ny fahasalamana ho an'ny rehetra. Nanatanteraka fitokonana nanomboka androany ireo mpiasan'ny knapmady eny Ankorondrano noho ny karaman'izy ireo tsy voaray nandritra ny 9 bolana. Manome roa amin'ny 70 ora ireo tompon'andraikitra mba amoahana ireo veterinera namany miisa 3 izay nampidirina amponja vonjomaika ny holavitry ny veterinera ny farany herinandro teo. Miantso ny fanjakana aman'ny olana ireo tantsasy ny mpamatsy entana niaran'ny fivadiam-pitokisana nataon'ny mpamatsy vola tany Matsiatrambony tsy nandoa ny vola 700,000 tokony ho aloha amin'ireo mpamatsy ny FDA. Iompana kokoa amin'ny lafin'ny fahasalamana ny fifandraisan'ny Madagasikara amin'ny aniverany any maresaka iraisam-pirenena ihany koa ny vaovao hitantsika ato anatin'ny live. Natsitsika tamintsika tamin'ny lohateny teo fa ny gadona androany teny ivato ny fatram-bakisiny Johnson 9 sy 3 sy 3 hetsy anampisa ireo andiany voalohany tamin'ny fatram-bakisiny avy amin'ny États-Unis izany. Iroso amin'ny fanentanana mafimafy kokoa ho amin'ny fanaovam-bakisiny ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka raha nambaran'ny minisitra ny profesora Randriamanantany Zélia Arvelo. Olona iray tapitrisa no atao tanjona vita vaksiny fanefitry ny Covid alohan'ny farany taona. Mitatitra ny vaovao amintsika momba izay Andry Lalàn'Andriamasy Kasambola Manana. Ambany dia ambany ny salanisan'ireo olona vita vaksiny fanefitry ny coronavirus eto Madagasikara. 250 izany hatreto.
Antony Rono nambara ministra ny fahasalambahoaka ny profesora Randriamanantany Zely Arvelo ho anton'izany. Voalohany ny tsaona ely hatrizay ho mamono sy manimba ary tsy mandaitra koa ireo vaksiny tonga teto amintsika. Ny faharoa kosa dia ny tsy fisiny feim-potoana tsy maintsy anaovana ny vaksiny. Manoloana ireo sy ho fanatrarana ny isa iray tapitrisa vita vaksiny amin'ny faran'ity taona ity dia nametraka paikady vaovao ny ministera ny fahasalambahoaka. Ny isan'ny olona nahazo vaksiny zany lazaina fa complètement vacciné ny olona raha nahazo les 2 doses Covishield ny voalohany dia AstraZeneca ny faharoa 142 908 izy amintsika amin'ny resaka zao 197 000 any fa ny totalin'ny olona enjena zany mbola misy olana amin'ny 50 000 any zany tokony mbola nantona ny tombo-pahasalamana anao an'izay deuxième dose na vaccine zay. Momba le vaccine Johnson & Johnson 174 522 zany hoe 2,7 sy 7 alina sy rahety zay nefa nahazo an'le vaccine amin'izao fotoan'izao. Misy fandaminana napetraka ministera ny fahasalamana mba ahafahana mizaran'izay 1 million de doses zay satria amin'izao fotoan'izao zany mahavita eo amin'ny 300 000 na telo hetsy isam-bolana eo zany capacité d'absorption ministère manao an'izay vaccine zay izay tsy maintsy ho akarina ny enjehana an'izay tanjona hoe iray tapitrisa hatramin'ny faran'ny taon'izay dia zay no nanaovana anazy hatramin'izay zany dia zay no mahatonga hoe marina dia efa tonga Sinopharm fa mbola alamina ny fanaovana anazy fa raha vao miaraka amin'ny roa ohatra ao anatin'ny toeram-pitsaboana ina centre de santé io dia amin'izany toerana fitsaboana fototra dia manjary sahirana le olona ao anatiny dia misy lamina napetraka zany ao anatin'le izy mba ahafahana mandany ara-dalàna izay vaksiny zay. Momba ny hoe lany daty tamin'ity tsisy hoe lany daty dia tamin'ny voalohany nanana problema satria tamin'izany fampitahorana ny zavatra niseho tamintsika dia salasala ny olona vaksiny tonga amin'izay le 10 jours farany ny roatra dôly ny olona rehetra nanao le vaksiny nefa malheureusement efa nisy périmé le vaksiny. Tamin'iny zany nisy hoe périmé fa tamin'ity tsisy hoe périmé le vaksiny satria ny mbola lavidavitra ny vaksiny ao anatiny eo fa kosa ho an'ireo olona izay nanao le AstraZeneca dia izay tenenin'izay hoe hatramin'ny farany volana enjeo haingana fanaovana an'io satria misy AstraZeneca mbola ho avy anirina fa tsy tout de suite dia nefa ny olona anankiray tsy afaka lazaina hoe vita vaksiny tanteraka raha tsy mahazo le dozy anankiroa. Sody mantsy le olona mieritreritra hoe fa nahazo dozy vaksiny anankiray dia voaharo izy fa ny dozy anankiray tsy maharo anao fa mila fianoana izy anankiroa dia dikan'izay le olona nahazo le Covishield rehetrarehetra tsy maintsy tokony moa zany fa tsy hoe tsy manainy satria tsy terena fa raha teo voaharo izy dia manantona mba hahazo an'izay deuxième dose na vaksiny zay. Resaka communication araka ny teneko teo dia ho anatin'izay handresena lahatra ny olona anatona ny tombo-pahasalamana sy anao vaksiny zay eo amin'izay tanjon'izay zao ministera fahasalamana. Efa mihabetsaka sy maro karazana raha teo ireo vaksiny fanefitry ny coronavirus tonga eto Madagasikara. Toy ny AstraZeneca izay nisy indroa miantoana ny volana Mai sy Aogositra lasa teo, ny Sinopharm tamin'ny volana Septambra ary ny Johnson & Johnson ny volana Jolay ny andiany voalohany. Androany kosa no tonga ny andiany faharoa tamin'ny vaksiny Johnson & Johnson izay misy fatra 9.3 alina sy 3 hetsy izay natolotra sy notanteriny ny États-Unis hatreto Madagasikara. Nisokatra nanomboka ny sabotsy teo ho an'ny sidina ara-barotra avy any ivelany rehetra ny sistan'ny Madagasikara ny santatra izany ny Air Mauritius izay nitondra mpisidina avy any Maurice miisa 720 saingy tsy niverina ny androny ihany noho ny antony ara-teknika na izany azy samy efa ela ny andrasana io fotoana io avokoa na ireo voatonga na ireo izay voanainga ny akamaroany dia mpianatra andrato fianarana any ampitan-dranomasina tsy maintsy mbola miatrika fiboana kosa ireo voatonga araka ny vaovao tanteriny Anarabarisoa Anjara Kotonorainy. Mpisidina avy any Maurice miisa 720 no nisantatra ny fisokafan'ny sistany voalohany eto Madagasikara androany sabotsy 13 Oktobra. Tonga dia tia amin'ny seranam-piaramanidina ivato ny ministra anaramaso ireo fepetra ara-pahasalamana tokony arahina ho fisorohana ny mety fiparitahan'ny Covid-19. Hatreto tsy mbola nahitana olana fa nizotra ampilaminana. Ity zany ny azo ataontsika hoe ny volana voalohany tonga eto amintsika hatramin'izay ny fisokafan'ny sistany Madagasikara 23 Oktobra moa no ny tenen'ny filoham-pirenena dia androany zany le 23 Oktobra dia io vol Air Mauritius io zany nanao Maurice Tana no tonga voalohany teto. Na le taty mihitsy zany io arrivé amin'ny première vol io mba jerena tsara hoe ny fandaminana rehetra izay napetraka satria hatry ny omaly fakmaly efa nijery ny organisation fandraisana an'ireo vahiny voalohany tonga eto amintsika ireo
dia azontsika tenenina hoe milamina tsara ao satria tena mirindra tsara ny fandehana eo nahitanareo to zao mivoaka ny olona mivoaka tsikelikely izy dia efa avy eo izy zany mandalo eto amin'le farany ataony zany alohan'ny alan'ny eto amin'ny aéroport zany dia manontany hoe aiza ny hôtel misy azy zany dia reo ny vitanareo ny navette rehetrarehetra fa organisé zany hitondra azy hitatitra azy zany amin'ny hôtely zay anaovany an'le confinement araka ny mesure zay napetrakitsika zany par rapport zao ny valiny ny test PCR zay natao taminy teo zany. Ankoatra ny fitiliana sy ireo fepetra fisorohana hafa tsy maintsy mbola hiatrika fibohana any amin'ny trano fandraisam-bahiny avokoa ireo mpisidina voatonga ary mbola tsy afaka manantona sy miresaka amin'ny fianakaviany na izany aza naneho ny hafaliany tamin'ny fahafahana miditra eto Madagasikara indray izy ireo. Tena fa ela mihitsy nga, efa ela be. Efa nanomboka tamin'ny volana février zay ny antso. Faly be ka. Faly be sady mahita anareo. Tsy vitsy ihany koa ireo mpisidina hivoaka any ivelany. Ireto hiazo any Maurice ireto zao dia nilaza fa efa ela ny andrasana izao fotoana andro an'izao avokoa. Misy efa herintaona mihitsy indrindra ireo mpianatra izay andeha handrato fianarana efa tara ny fidiran'ny mpianatra ny ankamaroany. Andeha ho any Maurice hianatra. Ie misy be mihitsy. Efa tamin'ny andia ary zay ny rentrée. Efa tokony ho elf-2 ans zay ny any fa miverina indray dia faly be aloha zay tena faly fa le izy taraiky satria efa tokony efa un an zay ny tokony andeha. Ie misy fiamorany foana. Fa nanomboka tamin'ny volana août no niandry vol, efa nisy vol ihany tamin'izay fa tsy tratrako le izy dia vol organisé zay fa tsy vol officiel koa moa ho an'ny mpianatra dia efa tsy tratrako le izy dia zao avy tena tafivoaka fa ny rentrée anay rehefa tamin'ny septembre dia zao vao afaka. Ny fianarana aloha zany manome à disposition ny cours en ligne dia zay foana aloha natao nandritra an'izay fa somary sarotsarotra le en ligne fa manaraka an'izay situation misy. Anisan'ny antony nanokafana ny sisy tany eto Madagasikara ny ahafahana mamelona indray ny sehatry ny viza an-tany. Nambara ny ministry ny fitanterana araka izany fa izy fandraisana an-tanana manokana ireo mpandrara misehatra eo anivony viza an-tany mihitsy manomboka ny voalohan'ny volana novambra izao hitsinjovana azy ireo mandritra ny fety ny farantaona. Ny talata 20 oktobra izao kosa no tonga ny sidina manaraka avy amin'ny Air Austral avy aty La Réunion. Nisongadina tamin'ny tombana nataon'ny solitena maritry ny OMS teto Madagasikara ny fanaovantsika laharam-pahamehana ny fahasalamana ho an'ny rehetra nandritra ny fanaovam-beloma izay nataony teny Iavoloha rehefa namita iraka nandritra ny enitaona teto Madagasikara. Isan'ny nanatanteraka izay fanaovam-beloma izay ihany koa ny mahasovoan'ny Algérie izay nilaza fa matoky ny hoavin'ny Madagasikara amin'ny alalan'ireo tetikasa-pampandrosoana samihafa. Nitondran'ny solitena maritry ny OMS fanamariana ny fanaovan'ny fanjakana malagasy laharam-pahamehana ny fahasalamana ho an'ny rehetra. Voaresaka ihany koa ny fandraisana an-tanana ny fitsaboana vonjyaina, ny ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo, ny ady amin'ny falanaretina Covid sy ny fanaovam-bakisiny fanefitra amin'izany. Nambaran'ny solitena maritry ny OMS fa isan'ny nanataraiky ny lamina efa napetraka amin'ny fanatanterahana ny vakisiny amin'ny ankapobeny ny fisian'ny valanaretina Covid ka ho asipanatsarana ny paikady serasera mba hisitraka maimaim-poana ireo vakisiny misy 120 ny ankizy voakasika izany. Sur le plan général, d'abord, nous avons la Covid a retardé les efforts qui ont été faits sur le plan de la vaccination, que ce soit au niveau africain ou au niveau mondial, et Madagascar n'échappe pas à cela, mais nous avons bien l'intention de réviser nos stratégies de communication et permettre ainsi de renforcer la couverture vaccinale pour que tous les enfants aient accès aux 11 vaccins que le gouvernement distribue de manière gratuite à tous ces enfants. Tonga nanao velomany filoham-pirenena ny solitena maritry ny OMS rehefa namita iraka nandritra ny enitaona teto amintsika. Naneho ny fahafahapony tamin'ireo asa sy ezaka rehetra ny arahana natanteraka tamin'ny fitondram-panjakana malagasy ity solitena ny OMS ity. Tety Iavoloha isan'ny nanatanteraka izay fanaovam-beloma izay ihany koa ny mahasovoan'ny Algérie izay nilaza fa nahatsikaritra fiovana betsaka raha nanao tombana ny tamin'ny taona 2024
sy ny amin'izao taona 2024 izao. Namafisy ny maso ivoan'ny Algérie fa matokony ho avy ny firenentsika amin'ny alalan'ireo tetikasa pampandrosoana izy. Isan'ny firariantsoa nataony ihany koa ny hoe ho sangany amin'ireo firenena aty amin'ny faritry Indo-Océanie i Madagasikara. Je suis sincèrement optimiste quant au futur de Madagascar parce que la voie est toute tracée. Elle est toute tracée, mais elle est également suivie. Elle est suivie grâce aux nombreux projets de développement que nous sommes en train de voir éclore sur l'ensemble du territoire malagasy et avec la conviction de faire de ce pays un phare dans la région de l'Indo-Océanie. Izay koa no mitondrantsika amin'ny lafim-baovao momba ny fahasalamana mikasika ny valanaretina Covid eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena mananika ny 5 alina isan-kerinandro ny olona lavo ny Covid maneran-tany raha ny tarehimarika nomeny ny OMS maneho taratra izany fa mbola mitohy ny fisorohana ny valanaretina. Nanamafy raha teo ny tale jeneraly ny OMS fa mahomby avokoa ny fitaovam-pitsaboana sy ny fitaovana ara-pahasalamana misy amin'izao saingy miankina amin'ny fahaizatsika mampiasa anareo no maharingana na tsy ny valanaretina Covid. Sary ny Euronews. Chaque jour au Royaume-Uni, près de 40 000... Mananika ny 4 alina isan'andro ny voatily ary vao marina fa voan'ny Covid ao Royaume-Uni. Tsy mitsambitombo ny fianaky ny fifindrany ny valanaretina ka lasa sahirana noho ny fahamaroan'ny marary ny toeram-pitsaboana. Saingy morona kokoa amin'ny fanaovam-bakisiny ny gouvernemanta britanika fa tsy miraika loatra amin'ny famerenana ny fepetra-sakana toy ny fanaovana aro-vava-orona sy ny famporisihana amin'ny télétravail. Ny sabotsy teo izao mahery ny 2 alina sy 3 hetsy ny olona nahavita vaksiny andiany fahatelo. Io no tarehimarika ambony indrindra amin'ny fahavitàm-bakisiny. Ambarany manam-pahaizana britanika nefa fa tsy ampy fotsiny ny hoe vita vaksiny. Raha ny fanazavan'ity profesory ity izao tokony irisihana hatrany ny fitiliana, sorohana ny fifampikasoana amin'ny olona marobe anaty toerana mihiboka ary ampiasaina hatrany ny aro-vava-orona mba tsy voamaika ho sarotra ny toetra rà rehefa tonga ny fotoanan'ny ririnina. Nandritra ny fihaonana eran-tany ho an'ny fahasalamana izay notanterahana tao Berlin, Allemagne. Nanamafy ihany koa ny tale jeneraly ny OMS fa mahomby avokoa ny fitaovam-pitsaboana sy ny fitaovana ara-pahasalamana misy amin'izao saingy miankina amin'ny fahaizantsika mampiasa an'ireo no maharingana na tsy ny valanaretina Covid. Tsy mbola maneho taratra ny fahafoanan'ny Covid nefa ny tarehimarika nomen'ny OMS satria maneran-tany manodidina ny 5 alina isan-kerinandro no maty lavo ny valanaretina Covid. Fa nisokajiny ny fanjakana Uganda ho asa fampiororona ilay fipoahana ny trangatany an-toerana ny faran'ny herinandro lasa teo. Lehilahy 3 no ayahina ho tompon'antoka tamin'izay fipoahana izay. Ray kosa ny maty ary 3 no naratra. Mbola tsy fantatra mazava na izany aza ny tena antony sy tanjona tamin'ity fipoahana ity. Nitrangana fipoahana tao Uganda ny faran'ny herinandro lasa teo. Ray no maty ary 3 ireo naratra tao anatin'izay. Tsy mbola fantatra mazava kosa nefa ny anton'ilay fipoahana. Araka ny fanazavana, voamarina fa asa fampiororona izany. Lehilahy 3 niditra tao amin'ny toeram-pisakafoana iray tao an-toerana no noayahina ho nanatanteraka ity fampiororona ity. Rehefa niala tao amin'ilay toeram-pisakafoana izy ireo, napoakan'izy ireo ihany koa ny fiara nitondra azy ireo. Misokatra ny fanadihadiana, ny famantarana ireo tena tompon'antoka sy ny tena tanjon'izy ireo tao anatin'izay no tena ho tadiavina ho ireo tompon'andraikitra. Ankoatra ny fitakiana ataon'ny lavitry ny mpitsabobiby eto Madagasikara dia isan'ny ho hitantsika ao anatin'ny actu ihany koa ny trangam-piarahamonina tany Manja.
Ny tokona nanomboka androany ny mpiasan'ny knappmady etsy Akorondrano no ny karaman'izy ireo tsy voaray nandritra ny enim-bolana raha ny fitaraina ny solitenan'ny mpiasa mampiato tanteraka ny fampandehanandraraha rehetra eo anivon'ny knappmady ihany koa izy ireo raha ny fanazavana ny fanamboarana laza adina amin'ny fanadinana CEPE sy BEPC no asa iandraiketan'ireo mpiasan'ny knappmady ireo. Efa nisy ny fihaonana saika ho atao tamin'ny ministry ny fanabeazam-pirenena saingy tsy tanteraka akory izany raha ny fanazavana ny solitenan'ny mpiasan'ny knappmady tamin'ny Tsiori Reny Manifisan sy Dolpha Rakotoniaina. Felo taraina ireo mpiasan'ny knappmady etsy Akorondrano amin'ny fitakian'izy ireo ny karama tsy voaray nandritra ny embolana ho ny solitenandreo mpiasa androany. Mijaly izahay hoy izy ireo fa tsisy mijery ny zon'ny mpiasa raha ny fanazavana. Koa mangataka etony izahay ho an'izay ambaratonga handalovana io taratasim-bola handaovana ny karamana io mba hanafaingana faran'izay aingana izany fa tena mijaly izahay. Tsy voahaja tsony ny zon'olombelona, tsy misakafo izahay, tsy mianatra ny zanakay, nefa mba ao anatin'ny ministeran'ny fanabeazana ihany izahay. Mampalahelo izany fa tsy voahaja ny zo amin'ny mpiasa eto amin'ny knappmady. Mandeha miasa toy ny isan'andro ireo mpiasa fa tsy mandray ny asa no fanehoana amin'ny fitakiana ataon'izy ireo. Mijanona noho izany ireo fampandehanan-draraha rehetra eo anivon'ny knappmady raha tsy mivaly ny fitakiana hoy ny solitenan'ny mpiasa androany. Tamin'ny latsinainy izany zahay nanatana tany ny tompon'andraikitra dia nampanantena mihitsy zareo hoe ampiona ramatoa ministra tamin'ny herinandro teo. Ny andro izahay latsinainy ka hatramin'ny zoma tsy tanteraka izany zavatra izany dia izay ny antony tena hoe amin'ity herinandro ity izay hanao hetsika goavana mba hitakiana an'izany sy mba hampiona aminay amin'ny ramatoa ministra raha tena vonona hitafa sy hijery anay izy tokony hafanganana koa izany fampiona izany. Efa nangataka fihaonana tamin'ny ministra fanabeazam-pirenena ireto mpiasan'ny knappmady ireto fa tsy tanteraka izany ny herinandro teo. Ankoatra izay dia nara-pitantanana sisa no andrasana amin'ny famoahana ny karaman'ireo mpiasan'ny knappmady ireo ho ny loharam-baovao iray. Manaraka akaikin'ny mahakasika ity raharaha ity ny ministra Pia ho ny avy ao amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena. Lafim-baovao hafa kosa indray vola mitentina 4,5 sy 400 euro na 720 sy 2 miliara ariary no voahodikodina teo amin'ny fahadiseranana malagasy tamin'ny alalan'ny famadihana ny antotanisa sy marika tamin'ny internet no nahavitana izany ka voalaza ho orinasa mpanafatra sakafo no nanao azy tao anatin'ny efa-bolana ho an'ny taona 20 sy 20 arahantsika ny fanadihadiana. Nous parlerons de Madagascar et de cette enquête menée par notre correspondante Gaëlle Borgia. Elle a pu mettre la main sur des documents exclusifs. Il révèle qu'un piratage du système informatique des douanes du pays a permis à une société de détourner de l'argent. La somme est estimée à 454 000 euros. Natsikafo ny Gaëlle Borgia tao amin'ny fahitalavitra France 24 ny fisina fanodikodiam-bola mitetina 4,5 sy 400 euro na manodidina 720 sy 2 miliara ariary tao amin'ny fahadiserana malagasy. Voalaza tamin'izany fa orinasa mpanafatra sakafo no nahavita ny filazana diso indromby folo be izao izay samsoniavy ny telejerala ny fahadiseranana. Fanodikodiam-bola izay nisy tao anatin'ny efa-bolana ho an'ny taona 20 sy 20. Les documents que nous avons obtenus détaillent la fraude par le menu. La méthode bien rodée fonctionnait comme suit. L'entreprise importatrice de produits alimentaires fait sa déclaration douanière normalement. Cette déclaration est enregistrée dans le système informatique des douanes. Et c'est à ce moment-là que la fraude a lieu. Avant le paiement, un informaticien au sein des douanes s'introduit dans le système et diminue le montant des droits et taxes à payer. Cette faille a permis à l'entreprise de détourner 454 000 euros en l'espace de 4 mois seulement, et l'on parle d'une seule entreprise. C'est l'équivalent du budget de construction d'au moins 8 centres de santé de base. L'informaticien et l'opérateur économique sont passés aux aveux lors d'une enquête en interne au sein des douanes. Au total, 12 déclarations ont été jugées frauduleuses et pourtant, quelques jours plus tard, le numéro 1 des douanes
autorise l'entreprise fraudeuse récidiviste à récupérer 6 conteneurs de marchandises moyennant un simple recouvrement des droits et taxes plus pénalité pour cette seule cargaison. Une décision contraire à la procédure habituelle qui est de suspendre les activités du fraudeur en attendant qu'il recouvre la totalité des fraudes. Nanoloan'izany sy izay vaovao mafampana avoakan'ity mpanao gazety vahiny monina sy miasa eto Madagasikara ity dia namoaka noty nampatsiahany lalana misy eto amintsika ny ministeran'ny serasera sy kolotsaina izay nilaza fa tokony anao fangatana alalana ireo eraky ny firenena na mpanao gazety vahiny manino ianao fanadihadiana lalana eto Madagasikara. Namaly izany Gaël Borgia fa miroso amin'ny fametrahana didy jadona ny fitondrana malagasy. Seul l'informaticien est poursuivi alors qu'il dit avoir agi sur ordre de supérieur. Manome roa amby fitopolo ora ireo tompon'andraikitra mba amoahana ny veterinera namany miisa 3 izay nampidirina amponja vonjomaika ny olafitry ny veterinera ny farany herinandro teo. Ahina ho piraitsy-kombakomba sy voasaringotra amin'ny alatromby ireo veterinera voatazona amponja vonjomaika ireo izay miasa ny farafangana, Antsalova ary Befandriana Avaratra. Mitaky ny ministry ny fitsarana ireo olafitry ny veterinera Andray Fepetra sorana tsy misy atakandro ny naman'izy ireo. Mitaky ny amoahana ireo veterinera miisa 3 nahitra ponja vonjomaika tamin'ny farafangana sy Antsalova ary Befandriana Avaratra ny olafitry ny veterinera. Ireto veterinera nahitra ponja miisa 3 ireto izay ahina ho voasaringotra amin'ny alatromby raha ny fanazavana. Vokatry izay nampiakapeo ny olafitry ny veterinera fa misy fioram-pefa ataon'ny tompon'andraikitra iny fotony manoloana ny fampiarana ny didy amandalana momba ny asan'ny veterinera. Hitanay fa misy fanarota-pahefana izany ka miteraka fampisavorovorona ny lalàna. Tonga hatramin'ny fisamborana sy fampidirana ponja ireo namanay izany, hoy ny filohan'ny olafitry ny veterinera, Dokotera Ranaivisolo Frantsa ny farany herinandro teo. No itsiny ihany koa fa manatanteraka ny asam-panjakana ireo veterinera amin'ny fanamarinana ny fahasalaman'ny biby sy ny fitsaboana azy raha ny fanazavana. Tsy anjaranay veterinera ihany koa ny manamarina na halatra na tsy ireo ombo izy ireo, ary tsy marina ny filazana fa mamotsy omby halatra izahay, hoy hatrany ity farany. Manome 27 ora ireo tompon'andraikitra tamin'ny fampidirana ireo namany amponja vonjomaika mba hamoahana azy ireo ny olafitry ny veterinera. Mitaky amin'ny ministra fitsarana ihany koa izy ireo, Andray Fepetra mitsorana tsy misy atakandro ireo namany ary ampiatra ny rariny sy ny hitsany araka ny lalàna manan-kery. Afatsinalohany FDA ny volan'ireo mpamatsy masombolo ny fikambanana tantsaha ny Matsiatra Ambony. Raha ny resaka natao dia ny tantsaha no mandony 300 ny vidin'ny entana fa tsy ny ireo mpamatsy ary ny FDA no manefa ny 700. Efa tamin'ny faran'ny taona 2012 sy 2020 no tonga teny amin'ny tantsaha ny entana. Efa voalohan'izy ireo ny ampahambola ny saingy tsy nahazona na ariary azy ny fanjakana izay soloan'ny FDA. Ireo tantsaha indray araka izany no terena andony vola araka izao fanampanazavana manaraka ho arantsika izao. Very hevitra ankehitriny ireo tantsaha na aray ny entana avy any amin'ny mpamatsy any Matsiatra Ambony any. Tetikasan'ny fanjakana tamin'ny taona 2012 no nitarika korontana, tsy mbola voava ankehitriny. Fikambanan'ny tantsaha no nahazo tosika avy amin'ny FDA izay nanao appel d'offre fa mitady mpamatsy zezika sy masomboly ka ny 300 no alohan'ny tantsaha ary ilay nanao antso no mandony 700 ny vidiny entana. Tonga ara-potoana teny amin'ny tantsaha ny entana saingy dila ny fe-potoana ahafahana mandony vola any amin'ireo mpamatsy mitaintaina ireo tantsaha noho izany. Afaka ray volana tateoriana dia avy ny fitoriana fa sa voalohany 700 reto fournisseur reto ka ny toriana ny mitava sy ny FDA fa sa voalohany le vidiny zesty. Dia io zany ny olana hatreto satria reto mpivarotra reto magnitrikitrika ny tasaha hoe atao lavanty ny tanimbarinareo any ambanivohitra manontolo izay no ampiasany an'ireny fanampamokarany regny hagnifanany volanay rehefa sy voalohany FDA. Ny FDA magnilika ka nitapahany hatramina fanakam-piaraha miasa fa ngay tsy afaka handoany io fa takeo ary mitasaha izay efa nandoany 300 ny 700 ny sisa. Dia io zany agnay mpitarika sahirana hoe ahoana moa izany ny atao. Raha natao lavanty moa izany ireo tanindrazana ireo tasaha ireo, hifindra moniny ay moa ireo, hifindra agnaty ala fa ireo tevy ala hanimba tontolo iainana izay hifindra ty andrenivohitra ho lasa dahalo ka ho tsy fandriam-pahalemana. Dia io zany ny agnakinanay amin'ny
androm-panjakana mahefa hisy eto amin'ny tany sy ny fanjakana hoe ahoana ny famahanana zao disodisa sy olan'izao faran'izay hiaingana mba tsy hisian'izay fikorotagnana egny amin'ny fiarahamonina izay. Vokatra izany ahility ny FDA any amin'ireo tantsaha indray ny fandoavana ny saran'ny entana amin'izao fotoana. Mananika ny 700 tapitrisa ariary anefa ny volan'ireo mpamatsy tsy azo miaraka amin'ireo onitra alaina isan'andro vokatry ny fahatarany ny fotoana nandoavana ny vola. Anana porofo avy any amin'ny banky fa ananan'ireo mpamatsy entana vola ity atao hoe FDA ity na tahiry ho fampandrosoana ny fambolena. Misy fiantraikany goavana dia goavana tokoa amin'ny orinasanay tompoko ny tsy fandoavan'ny opera mitava indrindra fa ny FDA hoto masiatra an'ity volana ity satria ny antony tapaka hatreto ny fiaraha-miasanay amin'ny fournisseranay satria tsy manan'entana hamasena an'ireo tantsaha intsony, tsy manan'entana hamidy intsony izahay fa iafara amin'ny fikatoanany mangazainay nefa hatramin'izao efa 2 taona lasaka zao andrasana ilay paiement-nay izay tokony natao tao anatin'ny 75 jours farafahatarany ary mampahasiahy eto-etony ihany koa izahay hoe zay ro budgetinina ny FDA farany taona 2019 isika zao fa taona firy zao 2020 sy 2020 fa 2 taona ny izay dia mba jerevy ny fantiantoka mianjady aminay ao anatin'izay 2 taona zay volanay fournisera zao tompo dia vola mihodina ny vola andohany mihodina andohany, vola azo rapitso mihodina rapitso, ny fantiantoka teran'izay ny tombatra tokony ho azonay tao anatin'izay zany no anisany mbola anjanjainay ao anatin'ity paiement-ny volanay ity ao anatin'reto opera mitava sy FDA. Efa nametraka fitarana teny amin'ny fiadidian'ny Repoblika izy ireo saingy tsy nisy valiny. Maro ireo mpamatsy entana mbola manana vola amin'izy ireo ka lasa voatery nindrana vola tamin'ny banky indray. Mitaky ny mangarahara ireo tantsaha sy ireo mpamatsy entana hiara ny tsindry takian'izy ireo ny andoavana ny volan'ireo mpamatsy entana tsy misy atakandro. Tafatsoaka ny Frantsa ary heverina hanao sesitany tenany any Suisse ny Praiministra teo aloha Jean Ravelonarivo araky ny vaovao navoaka ny Mayotte la première ny farany herinandro teo. Mariana anefa fa iray volana latsaka teo izay no nivoaka ny didy fanameloana azy no izy voaroroy isan'ny mpiratsy-kombakomba tamin'ny fanodikodianam-bola antapitrisan'ny euro maro tao amin'ny CNAPS. Manoloan'izao raharaha izao dia nanazava ny papan'olona ambony eo anivon'ny PAC fa efa andalam-pandiniana ny firosoana amin'ny famoahana didy fampisamborana iraisam-pirenena ny Praiministra teo aloha Jean Ravelonarivo. Niala tao nosy be tamin'ny alalan'ny sambokely aingam-pandeha ary nandositra ny azo any Mayotte tamin'ny sabotsy 19 oktobra lasa teo ny Praiministra teo aloha Jean Ravelonarivo izay voasazy 5 taona an-tranomaizina miampy lamandy mitentina 200 tapitrisa ariary rehefa voaroroy tamin'ny fanodikodianam-bola tao amin'ny CNAPS tahirim-pirenena momba ny fiaina ara-tsosialy araky ny vaovao navoaka ny Mayotte la première ny farany herinandro teo. Ny antrano tamina hôtely iray antsoina hoe Le Maharaja mialohan'ny niaingany hiazo ny renivohitry Frantsa ny zoma 20 oktobra teo ity Praiministra teo aloha 12 taona ity. Any Suisse kosa no heverina hanaovany sesitany tenany ho iatrany ny fampitam-baovao ny Mayotte la première. Efa voahomana mialoha ny fitsoahany ity manamboninahitra jeneraly misotro ronono ity noho ny fananany visa mandritra ny 3 taona raha ny hita ato anatin'ny lahatsoratra hatrany. Raha sehivina ny tanany anjara toerany lehiben'ny gouvernemanta ny jeneraly Jean Ravelonarivo ny taona 2014 hatramin'ny taona 2014. Ny 17 septambra teo izany hoe iray volana latsaka teo izay no nivoaka ny didy fanameloana azy no izy voaroroy ho isan'ny mpiratsy-kombakomba tamin'ny filohan'ny FMF Raoul Rabekoto tamin'ny fanodikodianana vola antapitrisan'ny euro maro tao amin'ny CNAPS. Amafisin'ny Mayotte la première fa samy nilaza ho tsy mahalala ny momba ny fantosiran'ny Praiministra teo aloha Ravelonarivo na ny tompon'andraikitra eto an-toerana na ny prefekturan'ny Mayotte. Manoloana izao raharaha izao andalam-pandiniana ny firosoana amin'ny famoahana didy fampisamborana iraisam-pirenena
raha ny fanazavana voaray avy amin'ny pampanolalana ambony eo anivon'ny tendrom-pitsarana miady amin'ny kolikoly na ny pak na izany azy andrasan'ny mpanara-baovao fanazavana ny hoe nahoana no tsy nampiarina vetrany ny didy fampisamborana efa navoakan'ny fitsarana teto Antanindrazana. Mitoetra ny fiarahantsika eto amin'ny logité ho avy any an-tampon-tanànan'ny Fianaratsoa ny tarika mahaleo ny faran'ity volana oktobra ity. Isy ny seho tokana voalohany ao amin'ny Pietra ny sabotsy 30 oktobra amin'ny 7:00 anohizana ny hetsika kosa ny fampisehoana ankalamanjana ao amin'ny kianjan'ny kolejy Mariamanjaka Talatamaty ny tolakandro ny alahady 30 oktobra. Ianareo ve hijanona sa hiaraka aminay? Mankasitraka sahady ny mpankafy ao Fianaratsoa mamaly ny antson'izy ireo ny tarika mahaleo. Mitondra ny andinindiny izay vaovao izay kosa feno azariana asika sambola manana. Zay mena valala izay tiana malala nefianao raha te hiala dia za misalasala. Fampisehoana telo ihany no atolotsy ny tarika mahaleo mandrapatapitra ity taona 2024 ity. Fampisehoana rososona no atao any Fianaratsoa ny 30 oktobra sy ny 30 oktobra 2024 izao. Mankasitraka ny mpankafy avy ao Fianaratsoa ny tarika noho ny famaliana ny antso araka ilay loha hevitra hoe ianareo ve hijanona sa hiaraka aminay. Dia ny vaovao araka le lohateny le fampisehoananay hoe ianareo ve hijanona sa hiaraka aminay. Dia namaly isika te Fianaratsoa satria izahay zany nandefa an'ilay hafatra hoanina Antananarivo amin'ny 7 volana novambra dia nare antso izay avy any Fianaratsoa hoe ary zay aty zay be mba zay koa nge te hiaraka aminareo efa tongavinareo aty. Dia tonga izay be koa zany aty amintsika te Fianaratsoa amin'ny fizarana voalohany zay rola dia irevy ny hirany maleo ohatran'le nataonay rola teo ohatran'ny ataonay zany le nalany foko. Hira maleo zay rola zany satria hira ho an'ny bandy zay le amin'ny fizarana voalohany. Feno dia feno ny fandaharam-potoana ny tarika mandritra ny fivahinianana any Fianaratsoa any anatin'ny fanomana tanteraka ny seho Damasy Bekoto amin'izao fotoana. Izay sy Bekoto zany karazana ohatran'ny hoe elo lalana filazako azy na ny tena savaranonanto. Savaranonanto any Fianaratsoa satria Bekoto ihany namorona hira hoe Fianaratsoa manerinerika ozy miolakolana ozy ny lalana makany. Dia ho any zay rola amin'ny faravolana oktobra ity amin'ny 7 volana oktobra ny andro asabotsy io dia ao amin'ny Pietra amin'ny 7:00. Io zany dia natao ho an'olona vitsy ngamba eo amin'ny olona 20 ngamba 20 na 70 zany zakan'ny Pietra. Zay zany natao eo dia amin'ny Apitsoniny aiza be mo? Ny Apitsoniny ao Talatamaty eo amin'ny kianjan'ny Mariamanjaka. Io zany efa somary efa sarababim-bahoaka satria Kalamanjana zany dia mba am'firy le izy? Amin'ny 3 sasany atoandro. Amin'ny 2 sasany? Amin'ny 2 sasany. Amin'ny 2 sasany rasy diso Amin'ny 2 sasany. Atoandro izy aloha. Amin'ny 2 sasany. Amin'ny 2 sasany. Kianja malalaka ny Mariamanjaka Fianaratsoa. Izara roa mazava tsara ny fampisehoana ho an'ny sabotsy 30 oktobra manokana. Izy ny mialohany io ny fiaonana amin'ireo mpanakanto avy ao an-toerana maniry ny andray anjara amin'ny fampisehoana. Dia amin'ny fizarana faharoa indray miakatra satria misy mamaly ny antso koa hoe izahay koa hiaraka aminareo dia misy artiste avy eto amintsika eto Fianaratsoa zany andray anjara amin'ny fizarana faharoa miaraka aminay sy Bekoto. Dia manantena eny matoa zay mbakany ke dia efa namaly ny antso nareo hiaraka aminay fa dia tanteraka soamantsara ny feonantsika amin'ireo andro lehibe manatantara satria ireo ihany ny andro iarahantsika amin'ity taona ity
fa manaraka efa fahadimapolo taona nitarika andray. Raha fintinina ao amin'ny Pietrano niakatra antsehatra voalohany nitarika maleo ny sabotsy 30 oktobra amin'ny 7 arivo. Ny tolakandro ny alahady 30 oktobra kosa ny fampisehoana ankalamanjana ao amin'ny kianjan'ny kolejy Maria Manjaka talata maty any fianaran-tsoany an-trano. Mahay miova loko sady tanalany voko mahay miova loko. Tsy ny masoandro matory fa ny 5 novambra hatramin'ny 7 novambra ho avy izao no andraisan'ny plaza Ampefilo ny hetsika lifestyle and tattoo karakarain'ny Canal 7 Events. Araka izany dia ny tontolon'ny fanatanjahantena sy ny sehatry ny tombokavatsa na ny tatouage no asongadina mandritra izany. Hetsika anomezana fahafampo ireo tia mikarakara vatana miantso ny mpisehatra rehetra andray anjara amin'ity lifestyle and tattoo ity ary ny Canal 7 Events. Isy ny fifaninanana azona loka goavana mandritra ity hetsika lehibe ity ho arantsika ny andindininy izay. Soyez au top de votre forme. Hetsika vaovao be indray no atotry ny Canal 7 Events natokana ho an'ireo mpitia fanatanjahantena mikolokolo vatana sy tia tombokavatsa. Lifestyle and tattoo andian'ny voalohany tontolo saina mandritra ny 3 andro ao amin'ny plaza Ampefilo. Misokatra ho an'ireo izay te handray anjara ny fisoratana anarana. Lifestyle and tattoo hetsika anankiray izy io izay ataony fa 5 fa 20 ary ny fa 17 volana novambra izao ery amin'ny plaza ery ny fizotrony moa zany dia ohatry ny hoe natao hetsika anankiray natao ampivondronana an'ireo tia mikarakara vatana. Le izy matetika mantsy rehefa hoe ao anatina lifestyle izay dia hoe bokina resaka bodybuilding tsy dia tena natao an'izay loatra fa ho an'ny olona tia mikarakara vatana izay indrindra no iantsoko zany ho anareo rehetra izay misehatra ao anatin'izay tontolo ny fikarakarana vatana izay nareo mpampiranty indrindraindrindra no tena antsoina zany amin'izao fotoana izao satria ny trano efa dia mbola misy mihitsy. Ohatra nareo mpampiranty ireny akanjo fetina mikotrana ireny na akanjo na mpanao musculation na akanjo na mpanao zumba na akanjo na mpanao fitness ireny tenue moa zany tena fiantso anazy dia asaina ianareo andray anjara amin'ilay hetsika io. Raha toka koa ianareo manao an'ireny karazana matériel na musculation ireny mivarotra na manao an'ireny karazana confection ireny dia antsoina ihany koa nareo andray anjara amin'io hetsika io ny mpivarotra complément alimentaire, ny mpivarotra ny karazana accessoire, ny salle de musculation ihany koa dia antsoinareo amin'ny fotoana io. Ankoatran'izay maha lifestyle and tattoo anazy dia tsy mijanona fotsiny amin'ny resaka hoe fikotranana na hoe fikolokoloana vatana fa eo ihany koa ny resaka tatouage dia nareo rehetra izay misehatra ao anatin'izay fanaovana tatouage na hoe mivarotra ireny karazana accessoire na tatouage ireny na piercing dia misy ny trano eva izay natokana ho anareo koa amin'ny fotoana io. Ampiavaka ny lifestyle and tattoo andian'ny voalohany ny fifaninana karakaran'ny Canal 7 Events ahafahan'ireo tia mikarakara vatana mandray anjara. Goavana dia goavana ny loka amin'izany. Dia isy ihany koa ny concours meilleure transformation physique ny antsoina anazy amin'ny fotoana io efa azonareo atao mihitsy mandray anjara midira ao amin'ny pejiny lifestyle dia ao nareo mahita ny andindindiny raha ohatra hoe te handray anjara amin'izay concours izay io mizara roa mazava ho azy ny sokady zany mazava be ny sokady zany na ho an'ny lahy na ho an'ny vavy dia 1 million d'ariary ny vola azo zany raha toka azonao ilay voalohany amin'ilay concours. Dia raha ohatra moa ianao hoe tonga dia tianao ny eo amin'ny aminay dia tia plaza Ampefilo azonao atao mihitsy ny misoratra anarana amin'izay. Manentana antsika rehetra ary ho avy amin'io fotoana io ny 15 fa 20 ary fa 17 volana novambra ho avy izao ianareo rehetra izay mpampiranty ihany koa dia atsoko sahady satria mbola misy ny toerana ny trano eva moa zany dia azonareo atao mihitsy ny manantona anay na hoe miantso ny laharana 034 11 085 77 na 034 11 085 65 izay ny laharana azonao antsona na hoe tonga dia mandeha mivantana ety amin'ny plaza Ampefilo ihany koa dia afaka ataonao misoratra anarana na ampiranty zany na anao an'ilay concours. Ampatsiahivina ary fa ny 20, 20 ary 17 novambra 2024 no ataony lifestyle and tattoo hetsika vaovao karakaran'ny Canal 7 Events ao amin'ny plaza Ampefilo.
Ivadika lafim-baovao hafa koa indray isika ray faingo ray tapitrisany no hiaran'ny tsy fanjarian-tsakafo any amin'ny faritra atsimo raha nambaran'ny tompon'andraikitra stratégie iray nentin'ny FAO hanampiana ny mponina ny famatsiana masom-boly ho an'ny tokantrano miisa 7,900 ireo tokantrano tena marefo no notoliana tamin'ity andian'ity araka ny vaovao tanteriny ny Aina Rasolo Arimanana sy Dodara Jarinjato. Ray faingo ray tapitrisany no tratran'ny tsy fanjarian-tsakafo any amin'ny faritra atsimon'ny Madagasikara araka ny fanazavana. Maro ireo olana manamafy ny tsy fanjarian-tsakafo any atsimo. Anisan'izany ny Haitany mianjady amin'ny faritra atsimo. Manampitrotraka ihany koa ny fisian'ny andiam-balala manimba ny voly sy ireo bibikely mpanimba hafa. Tokantrano miisa 507,900 no efa misitraka ny fanaraha-maso akaiky avy amin'ny FAO amin'izao. Raha tokantrano 5,400 sy 4 no tena tanjona hoy izy ireo. Ireo tokantrano tena marefo ara-pivelomana no notiliana izy ireo ampina aloha amin'ity andiany voalohany ity. Amatsimasim-boly ho an'ireo tokantrano ireo ny FAO, anisan'ny stratégie mivaingana entina izy ireo analefahana ny tsy fanjarian-tsakafo any atsimo izany araka ny fanazavana. Folatra amin'ny 5,10 kilao no masim-boly hovatsian'izy ireo ho an'ny tokantrano tsirairay miaraka amin'ny zana-boly 30 metatra. Anome fampiofanana ho an'ireo tokantrano ihany koa izy ireo ho an'ny fomba fambolena. Le but maintenant c'est de faire des activités efficaces, ponctuelles pour assurer que la grande saison soit une réussite. Chaque activité d'urgence doit être mise en œuvre avec une vision à moyen et à long terme, de renforcer la résilience des ménages vulnérables. Ny tanjona dia niana foana ny tsy fanjarian-tsakafo any atsimo. Fanomezana valiny ho azy ireo amin'ny alalan'ny paikady izay maharitra 3 taona moa ity nomeny FAO ity. Nisy fandalovana rindrin-drahona matanjaka somary mafimafy omaly teto amin'ny faritra Antananarivo ka nahatongy ny oram-be na Rakotrikiny izay naharitra atsasakadiny raha ny fanazavan'ny teknisiana avy amin'ny sampana mpamantatra ny toetrandro amin'ny 20 Oktobra ho avy izao indray vao isy ny rotsakorana Raikotrika toiny raha ny fanazavana trany. Oram-be na Rakotrika no nisy omaly teto amin'ny faritra Antananarivo no ny fandalovan'ny rindrin-drahona matevina. Naharitra atsasakadiny teo filatsahan'ny orana ka nahitana vandra ihany koa izany tany amin'ny faritra hafa ho ny tompon'andraikitra. Izany tranga toy ireny zany dia somary antona kely indray izy aloha tao aorianan'io ny fitranganana iny fa any amin'ny 28 janoary indray izany vao mety miverina indray ny oram-baratra. Efa tena miditra atao anatin'ny miampita tsikelikely makany amin'ny fahavaratra tsika izao dia oram-baratra ohatran'ireny foana zany no andrasantsika rehefa hoe milatsaka ny orana amin'ny ankapobeny. Miampita tsikelikely amin'ny vanim-potoam-pahavaratra isika izao raha ny fanazavana. Ny 20 Oktobra ho avy izao indray vao isy ny orana ho ny tompon'andraikitra. Manoloana izany, efa manomboka manadio sy misikotra tsikelikely ireo lakan-drano eny amin'ny faritra iva amin'izao, ny avy ao amin'ny ivon'ny komina Antananarivo renivohitra mba tsy hatongavana amin'ireo faritra iva mety ho dibo-drano. Amaranantsika ny tapany faharoan'ny activité fanadihadiana doka varotra ity ny tambatra ho iray ny ABC Construction sy ny Bricorama orinasa roa izay mifototra amin'ny fivarotana ireo fitaovam-panorenana sy haingon-trano ary ny fanatsarana ny trano anatiny sy ivelany. Ny hitatra ho amin'ny zavatra hafa izany sady ezaka manome vanina ny mpandrarasy ny orinasa malagasy avy eto Madagasikara. Horantsika ny fanampanazavana. Nosonavina androany taratasy ara-panjakana tamin'ny fanakamban'ny orinasa roa ABC Construction sy ny Bricorama ka tonga ABC Bricorama. Ho fanomezana fahafapo ireo mpanjifa. Tsy nijanona fotsiny tamin'ny famaliana ny filan'ireo orinasa vaventy izy ireo amin'izao fotoana fa ho amin'ny mpanjifa madinika ihany koa. Mizara 10 ny tolotra ataon'ny ABC Bricorama amin'izao fotoana. On a le secteur décoration avec 3 rayons, le luminaire, la décoration intérieure et la peinture. Le secteur aménagement qui lui regroupe tout ce qui est aménagement, la salle de bain, le sol, le rangement et la cuisine. Et après, on a le rayon technique qui lui, c'est des produits techniques, c'est la quincaillerie, l'électricité, la plomberie et le confort. Le confort c'est quoi? C'est tout ce qui est chauffage et climatisation. Après, on a les deux derniers secteurs qui sont le bâti et le jardin. Le bâti englobe tout ce qui est matériaux de construction, matériel et matériaux de construction, et le jardin englobe tout ce qui est motoculture, plein air et barbecue. No vozana sy ampiasaina koa ny riana voalohany ho fanampiny ambany riana nisy hatrizay
natao zaka mibe sy maro ateo ny vidin'entana. Le prix sera abordable. Si vous voulez, si quelqu'un achète un produit en France ou ici, il le paiera. Je donne l'exemple des cuisines. Les cuisines, j'ai fait le test juste hier. Si la même cuisine, je l'achetais chez But, chez Conforama, chez Castorama, chez Ikea, je la paierai moins cher ou au même prix. Je dirais peut-être pas moins cher, mais au même prix. À savoir que nous, on a une différence entre un prix d'achat et un prix de revient. Quand on achète, on rajoute les frais de transport, les frais de douane, etc. Et on arrive parce que on essaye de mieux acheter, de bien acheter pour répondre à l'offre qui est grandissante et être compétitif en prix. Maintenant, c'est difficile de faire moins cher quand on exporte. Le mieux, c'est de développer les produits locaux. Anampy ireo mpandrarasy orinasa avy eto an-toerana izy ireo amin'izany, amin'ny alalan'ny fanomezana lanja sy fanjifana vokatra malagasy sy avy eto Madagasikara. Ho arahantsika kosa izao ny vinavinan'ny mety ho toetry ny andro amin'ny rahampitso talata 4 oktobra 2024. Araka ny hitantsika amin'ny sary dia ho maloka ny andro ho an'ny faritry Savara Rampitso ifandimby ny rahona sy ny masoandro, ho an'ny faritry Diana eo anelanelany 17 degré Celsius sy 18 degré Celsius ny maripana. Ifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Betsiboka, Sofia, Ripoeny, ho maloka kosa ny andro ho an'ny faritry Melaky 17 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ary 12 degré Celsius ny maripana ambany indrindra. Ho maloka ny andro ho an'ny faritra Analanjorofo, ifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Aloatra Mangoro sy ny faritra Atsinanana eo anelanelany 17 degré Celsius sy 30 degré Celsius ny maripana. Ahitana rosakorana ny faritry Tasy Rampitso, ifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Analamanga, Vakinakaratra ary Bongolava eo anelanelany 30 degré Celsius sy 40 degré Celsius ny maripana. Ifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Matsiatrambony, Moronmany, Vatovavy ary ny faritra Atsimo-Atsinanana. Ahitana rosakorana kosa ny faritry Orombe, ny maripana ambony indrindra 13 degré Celsius ary 13 degré Celsius ny maripana ambany indrindra. Ahitana rosakorana ny faritry Menabe, ifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Sisa, Atsimandrefana, Androy ary ny faritra Anosy 17 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ary 20 degré Celsius ny maripana ambany indrindra. Hatreo ny fiarahantsika tompoko lahy sy tompoko vavy ankasitrany ianao nanaraka ny logité hatramin'ny farany, manome fotoananao amin'ny rahampitso amin'ny fitora sasany ny ekipan'ny sampana fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra Dream-in, mirahary herinandro vaovao feno fahavitriana ho antsika rehetra. Tellement des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Blossom White nanolotra anao teo ny le JT. Blossom White dia amin'ny vidiny 900 ariary. Ushuaïa nouveau déodorant compressé vous a présenté le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Université ASEM, une des grandes universités à Madagascar. Université ASEM nanolotra anao teo ny le JT. Université ASEM, dignité, créativité, qualité. Tiara nanolotra ho anao teo ny le JT. La saveur ultime des fruits. Miss Ibrahim Dolce Aliandrangá, Tanantsirabe Tamaga Machuanga, Pampanatra Betraikefa, Satara, Dokotera, Professeur Magistrat. Investissez dans une valeur sûre. Ibrahim nanolotra anao teo ny le JT. Bijouterie Panso vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflo.
20 taona mihoatra ve ianao maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus aza misalasala ary manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy mitondra kara-panondro tongava fa tombontsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika aza hatrany ireo fepetra fiarovan-tena hisorohana amin'ny fiparihan'ny valanaretina coronavirus arovako ny tenako arovako koa ny hafa anao vaksiny a maimaim-pona tsy antery ary antsitrapo ny fanaovana vaksiny Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus Bimray miara-mitana ho samy salama miara-mitana miady amin'ny coronavirus